Fifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao mifampizara mofon'aina. Koa dia ho aminareo ny fahasoavana, ho aminareo ny famindram-po, ho aminareo ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa. Amen. Alarobia telo janoary 2024, ibanjinantsika ny lohateny hoe Lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Miderà an'Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina, miderà Azy eo amin'ny habakabaky ny heriny, miderà Azy ny asany lehibe, miderà Azy araka ny haben'ny voninahiny, miderà Azy amin'ny fitsofana ny anjomara, miderà Azy amin'ny valiha sy lokanga, miderà Azy amin'ny ampongatapaka sy ny dihy, miderà Azy amin'ny zava-maneno tendrena sy sodina, miderà Azy amin'ny kipantsona maneno, miderà Azy amin'ny kipantsona tsara feo. Aoka izay rehetra manam-pofon'aina samy hidera an'i Jehovah. Haleloia. Amen. Tany finaritra, tarafin'anitra, mihirana ny mpivahiny Zafihobiana ampandehanana mankany paradisa izaho. Andro mihelina, tao mitsingerina, mpifandimby asan'ny olona. Tsy lefy anitra, misy ny lanitra, mamelon-kira velona. Tenin'Aely, hiran'anjely, mpamifaly ary reraka. Fa fiadanana no andehanana, fa ny Mpamonjy teraka. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mitondra ny fiainanay Ianao ka tia ny olona rehetra ho vonjena. Midera sy mankalaza, eny manome voninahitra sy anaranao masina izahay. Manoloana izany voninahitrao, mahagaga loatra izany. Mahatsiaro ny tenanay izahay Tompo manoloana izany ka tsy tanteraka Tompo ô, noho ny fahamasinanao. Manatona am-panetren-tena izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helikay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, Dia tarihan'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny ho fiainantsika amin'ity anio ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Apokalypsy toko faha-21, ny andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-27. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary tsy nahita tempoly teo aho, fa ny Tompo Andriamanitra, dia ny Tsitoha sy ny Zanak'ondry no tempoliny. Ary ny tanàna tsy mba mila ny masoandro na ny volana mirapiratra aminy, fa ny voninahitr'Andriamanitra no nanazava azy, ary ny Zanak'ondry ny fanazavana azy. Ary ny fiainana maro no handeha amin'ny fahazavany, ary ny mpanjakan'ny tany dia mitondra ny voninahiny ao anatiny, ary ny vavahadiny tsy harindrina akory amin'ny andro, fa tsy mba hisy alina ao. Ary ny voninahitra sy ny hajan'ny firenena maro dia ho entiny ao anatiny. Ary tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina, na izay manao vetaveta, na izay mandainga, fa izay voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana, izay an'ny Zanak'ondry ihany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadana avy amin'i Jesoa Kristy amin'ny alalan'ny mofon'aina izay omeny antsika. Noranesintsika teo ry havana ny bokin'ny Apokalypsy toko faha-21, andininy 22 ka hatramin'ny 27. Voalaza soratra masina fa tsy maintsy ho levona izao tontolo izao ankehitriny ka hisolo vaovao. Ny momba io lanitra vaovao sy tany vaovao io na Jerosalema vaovao io no ambaran'i Jaona eto, araka izay anehoan'ny Tompo azy tamin'i Jaona Apostoly. Inona izany ry havana? Izany Jerosalema vaovao izany, ny Tsitoha sy ny Zanak'ondry no tempoliny. Izany ry havana ilay Jerosalema vaovao. Ny Tsitoha sy ny Zanak'ondry no tempoliny. Ny tempoly tao Jerosalema dia ninoana fa mpanalalana ny olona amin'Andriamanitra, ka ataony ny hivavahan'ny olona. Ary mba toy izany koa ny fiheveran'ny maro ny tempoly mandraka ankehitriny. Mety tsy ho marina tanteraka anefa izany raha tsy ampanjakaina sy atao ho zava-dehibe ao amin'ny fanompoam-pivavahana ny Tenin'Andriamanitra. Fa ao amin'ity Jerosalema vaovao ity kosa dia voalaza eto fa tsy hisy tempoly tahaka ny fahita tamin'ny lanitra voalohany sy tany voalohany intsony. Andriamanitra sy Jesoa Kristy no nisolo toerana ny tempoly. Manambara izany ry havana fa tsy ny tempoly na ny trano fivavahana no zava-dehibe fa ny fahafenoan'ny fanatrehan'Andriamanitra ary ny olona rehetra dia ho afaka hifandray mivantana aminy. Zava-dehibe izany ry havana manoloana ny endrik'ilay Jerosalema vaovao. Fa izao koa, Amirapiratan'ny voninahitr'Andriamanitra izany. Izany ilay Jerosalema vaovao. Amirapiratan'ny voninahitr'Andriamanitra. Ny lanitra sy ny tany teo aloha dia ahitana ny hazavan'ny masoandro sy ny volana aman-kintana. Ary satria ho levona avokoa izany rehetra izany, dia ny voninahitr'Andriamanitra sy Jesoa Kristy fahazavana kosa no fanazavana hanenika ny tanàna sy ireo rehetra izay nandray fitahiana ka tafiditra ao. Ny firenena izay manaiky an'Andriamanitra ho an'ny Tompo tokana no ho tafiditra ao Jerosalema vaovao, ka me voninahitr' Andriamanitra. Satria nahoana? Efa voadion'ny ràn'ny Zanak'ondry. Fa tsy ho tafiditra any mihitsy ny ratsy mbamin'ny tsy fahamasinana sy ny fahavetavetana ary ny lainga. Saino indray za ry havana, ny amin'izany fifomananao amin'izany toerana Jerosalema vaovao izany, izay efa nohanin'ny Tompo anao, aika azonao ho tafiditra any. An'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra no mofon'aina nomenao anay, izay milaza ny Tsitoha sy ny Zanak'ondry ny tempoliny ka mirapiratan'ny voninahitr'Andriamanitra. Misaotra Anao izay, izay anay manana izany fanantenana izany aty anatinay, ny amin'ilay Jerosalema vaovao izay efa nomaninao ho anay koa. Tompo ô, mivavaka Aminao izahay, hay hameraka izao asa fitony filazantsara izao sy ny hazakazaka masina tanterahanay eo Aminao. Indrindra amin'izao taona vaovao omenao izao koa, ahazoana mitondra izany am-bavaka tsara hijoroan'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara ho vavolombelonao. Ka dia mivavaka Aminao izahay amin'ny tompon'andraikitra rehetra ao amin'izany Fiangonana izany, manomboka hatrany amin'ny Filoha, sy ireo birao mpiandraikitra foibe, ireo mpiandraikitra foibe, ireo mpiasa iombonana, ireo prezidà synodaly hatrany amin'ny fitandremana misy ireo mpitandrina rehetra sy ny asa aman-draharaha izay tanteraha izany mpitandrina izany ho fitoriana ny filazantsaranao. Ao koa ireo mpino isam-batan'olona maro be mba omenao hery, omenao fahasalamana, finoana matanjaka aiza mijoro ho vavolombelonao ary omenao tolo-tsaina ho enti-manatanteraka ny vina ny fiangonana ka hifampitsinjo amin'izay atao hanompoana anao Andriamanitra. Mivavaka aminao izay Jesoa, vonjeo ny firenenay. Mesaha ianao fanahy maso eto Madagasikara. Sitrano ireo marary ka omenao fanantenana. Tohano ny asa fitsaboana, ampielezinao ny azo manjo ary ho vonjenao ny mareso sy kola ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha. ny fianarana, ny tokantrano, ny fikasana. Ny vavakay dia toy ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay nivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, Ho masinina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manahy na inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny finoana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.